mitetika asa institution démocratique intègre représentative et crédible dia milavika amina fanady adiny izay namantarana fa voafetra ny fifampitokisana misy eo amin'ny vahoaka sy ny fanjakana ary lehibe ny antsana manasaraka azy ireo amin'ireo androm-panjakana eto Madagasikara. Any amin'ny birao moa zany dia izay ahitana kolokolo betsaka. Tena mampahantra firenena mihitsy ny sin'ilay kolokolo satria efa tsy ao anatin'ilay fahamarinana intsony tsika. Marososina rafim-piainana misy eto satria ny fanjakana sy ireo solon-tena politika dia toa tsy mihevitra ny tombotsoan'ny vahoaka fa mitsinjo ny tombotsoan'izy ireo manokana amin'ny alalan'ny kolikoly ka lasa tsy rambina ny tombotsoa iombonana. Tena afaka lavitra mihitsy amin'izao fotoana izao. Lavitry ny afo ny kitay amin'izao. Tsisy hafanana firy andeha amin'ny vahoaka fa ohatran'ny tokony hanantona amin'ny vahoaka mihitsy ny olom-boafidy. Tsy matotra. Hoe manao propaganda izy dia amin'izay izy vao manamboatra ny zavazavatra tokony amboariny ety ivelany. Ny vahoaka zany zao dia tsy dia matoky fitondrana satria rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ny olom-boafidy zany dia tsy mahatsiaro an'ilay vahoaka. Maro ny zavatra tokony ho fantatra ny vahoaka. Ohatra fotsiny zao resantsika ilay hoe vokatra eo amin'ny ministera tsirairay. Araka izany rehetra izany dia nisy nihetsika tamin'ny alalan'ny tetikasa idirika izay nivolavolana niaraka tamin'ny fanjakana ary niarahana natotosa tamin'ny UNESCO, PNUD sy ny HCDH ary novatsiany tahirim-bola ho an'ny firenena mikambana ho an'ny fanamafisana fandriampahalemana na PBF vola izay entina hamerenana fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny androm-panjakana eto Madagasikara mba ho fanohanana ny tamberina andraikitra sy ny ady amin'ny kolikoly ho fananganana rafitra izy sy ny fifanankalozan-kevitra eo amin'ny vahoaka sy ny olom-boafidy ary ny fahafahan'ny olom-pirenena tsy ankanavaka mahazo vaovao ka tsy mora voafandriky ny fitapitaka ninona endrika isehoany alalan'ny zony sy ny adidiny ary andray andraikitra amin'ny fiainam-pireneny. Anisan'ny tanjona sy antom-pisian'ity tetikasa ity ny famoronana rafitra fifanankalozan-kevitra eo amin'ny olom-pirenena sy ny olom-boafidy. Ny UNESCO dia mitana anjara toerana lehibe eo amin'ny fanatotosana hetsika mba ahafahany vahoaka malagasy mandray anjara matotra sy feno eo amin'ny fiainana ara-politika ny firenena. Miompana amin'ny fanamafisana ny foiben'ny torohay sy ny foiben'ny fitondram-baovao eny anivon'ny androm-panjakana misy eto Madagasikara. Fanamafisana fahaiza-manao ireo mpanao gazety amin'ny lafiny fikarohana ary fampitaovana ara-tsirasera sy fanamafisam-pahaizana teny anivon'ny radio tany amin'ny faritra atsimo ny hetsika antotosan'ny UNESCO. Anisan'ny singa iray eo amin'ny fahatongavana amin'ilay fanjakana tsara tantana manaja mangarahara ny fahafahan'ny olom-pirenena iray mahazo vaovao toy ny fahafantarana ny antom-pisina ny vokatra sy ireo iraka ataon'ireo sampandra-raha-mpanjakana samihafa sy ireo ministera na androm-panjakana isan-tsokajiny. Fanamafisana ny fahaiza-manao, fanohanana mba ho tafiditra anatin'ny sata momba ny fahazom-baovao, fanatotosana fampitaovana ho ana foiben'ny torohay sy ny fitondram-baovao 12 no ifantohan'ny tetikasa. Diany, anteny mirandoolona, anteny miram-pirenena, mediatoran'ny République, ministeran'ny fiarovam-pirenena, ministeran'ny fitsarana, ministeran'ny adi-tany sy ny fitsinjaram-pahefana, ministeran'ny toe-karena sy ny tetim-pivoarana, ministeran'ny arena kibony tany sy ny solotany, ministeran'ny jony sy ny arena anaty rano, ministeran'ny tontolo iainana, ny aivoary ary ny ala, sekretariat-mpanjakana miadidin'ny zandarmarie-pirenena, komity mitandro ny fahamarinana CSI, ANTA MCRI, Bianco, foibe mpitondrana miadidin'ny faditseranana. Nisy arak'izay hoy ny filana eo amin'ny lafiny fiofanana zany mikasika an'izay fitantanana ny trano famakiam-boky na ny fitoerana mikirakira torohay izay satria tsapa nandritra ny taona maro fa somary atao hoe adinodino zany ireo ifitoerana ireo kanefa dia manana ny toerana lehibe eo anivon'ny ministera tsirairay misy azy ireo asa
sy vokatra eo anivon'ireo sampandraharareo a izay ilaina ny fahafantarany olom-pirenena atongavana amin'ilay mangarahara zany a sy tamberina andraikitra izay singa sy fenitra atongavana amin'ilay fanjakana tsara tatana tantandalana ary ny ady amin'ny kolikoly. Ny fiofanana moa dia niompana manokana mikasika ny fitantanana sy ny fandrindran'ireo ivitoerana mikirakira ny torohay na trano famakiam-boky CDI, ny fomba fampafantarana ny antom-pisina sy ny hiraka izay ataon'ireo sampandraram-panjakana mba hahafahan'ny olom-pirenena mandray anjara bebe kokoa sy mitondra ny anjara brikiny amin'ny fahatongavana amin'ilay fanjakana tsara tantana. Raika amby 3 izy ireo ny voatsonga anaraka fiofanana. Navitrika dia navitrika ny mpandray anjara ary nahatsapa ny mazava-dehibe ny fiofanana izay natao tetsy amin'ny lepavé Antaninarenina ny 7 Novambra 2024. Dia ilaina tokoa ny formation toy izao satria mahatsiaro fa misy tokoa zany atao hoe tombontsoa goavana raisin'ny mpiray tanindrazana izay tsy hanavahana hatrany madinika indrindra ka hatramin'ny faran'izay antitra mbola afaka mitsidika ary manovo fahalalana amin'ny biblioteka na ny tranomboky zany izay misy isaky ny ratsamangaika rehetrarehetra eto Madagasikara. Ny formation natao zao aloha zany dia momba ny hoe leadership, dia momba ny hoe technique de communication ary ny hoe archivage. Le formation reo zany tena ilaina mihitsy satria en tant que hoe en centre de documentation anao hoe ilaina nge centre de documentation satria no hoe ny information documentaire zany re zany manampy amin'ny fandraisana décision ho an'ny mpitondra zany. Dia hitanao tsy eo zany hoe anisany hoe eo amin'ny hoe leadership zany fantatrao zany hoe aiza ny toeranao inona ny zavatra tokony ataonao en tant que leadership ianao anatin'le centre de documentation technique de communication ahoana moa no azahoanao mitondra na centre anankiray raha tsy mahafantatra anao hoe ohatran'izao fomba communiquer anao amin'ny olona hoe tafita ve zavatra information ny asanao hoe tafita zany satria ny asanao zany dia hoe mifournir information amin'ny olona ka tafita ve zay ny nataona Androany zany dia mikasika ny fitehirizana ireo tonta-taratasy na hoe archivage. Zahay moa zany dia eo amin'ny anteny menam-pirenena na hoe Assemblée nationale ho Tsimbazaza ny ataona eo zany dia ny projet de loi sy ny fokotrasina andreny PV reny na procès-verbaux amin'ny mahasarobidy ireo taratasy ireo dia maro ireo taratasy hatrany amin'ny taona maromaro teo aloha teo izay tsy tokony ho ariririna foana zany fa tsy mahatsy tehirizina. Amin'ny alalan'ny tikatra formation izay nataonay androany ity dia nahita zany izay zava-baovao. Efa asa mahazatra ihany izy io fa mba manaraka ny teknika moderna zany izay dia mahita hoe mba tena tsara tokoa mba nisy zavatra vaovao tsara tsy fahitanay tato nefa azonay androany. Betsaka ny nahazo tombontsoa ary nahatsapa ny tena mahazava-dehibe izany fiofanana izany. Ny fanamby zany hoe rehefa vita ny fandarana asa toy ny dirika ohatrao dia mba hiatsara kokoa ny fahazahoan'ny olom-pirenena tsirairay avy misitraka vaovao satria raha tsika malala fa efa andrekinan'ny fampandrosoana indrindrindrina ny antom-pisian'ny olombelona tsirairay avy ny fahazahoana vaovao. Tena tenté amin'ny UNESCO angambany dia teny tokana hoe pérennisation les centres de documentation dans tous les domaines. Zay angambany. Dia misaotra ny UNESCO zany fa le formation nampanao l'UNESCO mbola nampitombo le zavatra efa mba hitanay tany aloha zany misy arany mbola tsy hitanay dia hitanay tato amin'ny formation nomeny UNESCO mikasika ny leadership ohatra tsy nanao an'iny mihitsy zay raha tsy tamin'ny UNESCO tamin'ity. Ny afatra amin'ny UNESCO zany dia misaotra betsaka fa tena afa-po zahay mpanao formation dia mbola mangataka entapo mba hisy foana ny formation fa mahafinaritra le izy. Misaotra tompoko. Dia ny afatra ho an'ny UNESCO zany dia hoe tianay ny hanomezana ny formation mba ahafahanay manatsara ireo
expérience professionnelle izay efa nanananay ary tiana hitombo hatrany satria ny vanim-potoana dia mivoatra dia mila maharaka ny zava-misy izany zahay. Ny fahavalon'ny volana novambra 17 kosa no notolorana mari-pahaizana ireo tompona andraikitry ny CDI rehetra izay nanatrika izany fiofanana izany. Izaho no antenain'ny vahoaka hitondra vaovao mari-pototra ho azy ireo mba ahafahan'izy ireo indray mametraka ny fitokisany amin'ireo mpitondra sy ireo sampandraharaha samihafa eto amin'ny firenena. Tsy mora tokoa anefa izany fa mila fanohanana hatrany ity sehatra asa ity. Mpanao gazety aho. Avy any Ankiloka zany tsika io fa misy zavatra lehibe miseho any Ankiloka avaratra any fa voasazy ny fokon'olona ray manontolo. Izy no Raza Charles. 17 taona izy amin'izao fotoana izao ary efa 10 taona tao anatin'ny asa fanaovan-gazety. Mbola amperinasatra amin'izao satria solitena mpanao gazety an-tsoratra maromaro aty Toliara. Manana ny anjara toerany lehibe eto amin'ny firenena ny asa fanaovan-gazety noho izy afaka mampifandray mivantana ny vahoaka amin'ireo olom-boafidy sy ny andrim-panjakana isan-tsokajiny. Nomena fiofanana manokana mikasika ny atao hoe fanaovan-gazety fikarohana izay tsy azo idivirana mba ahafahana maraka ny zavatra tsy milamina na ara-politika izany na ara-tsosialy ny andiana mpanao gazety manerana Madagasikara izay notsongaina tamin'ny alalan'ny appel à candidature. Anisan'ireo namaly ny antso avy hatrany i Raza Charles. Indray zao anatika fiofanana vaovao mba azahoana traikefa vaovao mikasika ny journalisme d'investigation izy ity mikasika ny fanadihadiana any Antananarivo. Maharitra eo amin'ny herinandro eo ny fiofanana ka dia ampy tsara zao ny lamba hoentiko tsy dia mila zavatra petsaka Inni efatra miantaona ny fiofanana mikasika ny fanaovan-gazety fikarohana arahina fanohanana nasionaly sy iraisam-pirenena izay miantefa any amin'ny famokarana gazety boky mahaleo tena. Eo amin'ny 20 isaky ny fiofanana eo mpanao gazety mandray anjara mandritra ny 2 taona ary etan-dedikasa. Miompana amina lohahevitra 7 izay hita fa manan-danja amin'ny ady amin'ny kolokolo ny fiofanana. Ny tanjona moa dia mba ahafahan'ireo mpanao gazety sy ny fiarahamonim-pirenena manaitra ireo tompona andraikitra sy miaro amin'ny fomba matotra ny vahoaka mba ahafahan'izy ireo mandray andraikitra feno amin'ny fiainana ara-politika amin'ny fireneny. Ny fiofanana andiany voalohany dia mikasika ny fanaovan-gazety ho amin'ny fandriampahalemana sy fitondran-tena ao anatin'ny asa fanaovan-gazety. Ny faharoa dia mikasika ny fiadiana amin'ny kolikoly. Ny fahatelo dia mikasika ny tamberina andraikitry ny parlemanta sy ireo sapan-draharaha mampiasa volam-panjakana. Ary ny fahaefatra dia mikasika ny fitsarana sy ny zon'olombelona. Raha ny zava-misy eto amintsika ny asa fanaovan-gazety miankina amin'ilay organe de presse. Dia io organe de presse io nefa mametra an'ilay mpanao gazety sy afaka andeha hiditra lalina eo amin'ny asa taona na eo amin'ny fitrandrana taona. Ka ny magazinina trandraka na ny gazety boky trandraka dia sehatra anankiray ny volavolain'ny UNESCO naraka amin'ny OGM sy ireo mpiara-monina hafa ahafahan'ny mpanao gazety malalaka kokoa mamoaka an'izay voka-pikarohana sy fitrandrana taona mahakasika na vaovao manaraka lohahevitra samihafa ary miovaova araka ny rehefa vita ny fiofanana dia nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ary notolorana mari-pahaizana avokoa ireo mpanao gazety nanaraka izany fiofanana izany. Andriamato Andra Arson, mpanao gazety ny Cool TV no mahazo voalohany tamin'ity andiany voalohany ity. Ny iradiko zany eo amin'ny hoe fiaraha-miasa izay efa nataon'ny UNESCO amin'ny fitadiavana n'ilay accord de collaboration eo amin'ny mpitandron'ny filaminana sy ny mpanao gazety eo am-panatanterahana ny asany engany ka hitoy maharitra izay fiaraha-miasa amin'ny mpanao gazety sy ny UNESCO zay. Notanterahina ny 27 ka hatramin'ny 12 ny volana septambra kosa ny andiany faharoa tamin'ny fiofanana mikasika ny asa fanaovan-gazety fikarohana. Fanaovan-gazety fikarohana ny tena zava-misy marina eny anivon'ireo sehatra rehetra izay anjakan'ny kolikoly no tena niompana fiofanana. Ny ara-niombonantoka sy nandray anjara feno ny teo anivon'ny Bianco.
Fantatsika tsara fa ny kolikoly a dia isan'ny antony anankiray a izay misakana zany fampandrosom-pirenena zany dia zay indrindra zany a no isan'ny hoe nahasarika anay iray ombinantoka tamin'ny lafitry ny mpanao gazety mba ahafahana manana amin'ireny mpanao gazety matianina amin'ny fanaovana fambotom-pitorana mikasika izay mety hotrangana kolikoly a na izay zavatra mety manotohana ny fampandrosom-pirenena zany eto amin'ny firenentsika. Efa miezaka izay zany a ny ifandray tamin'ny mpanao gazety ary dia nanome fahaiza-manao andro mpanao gazety ireo amin'izay fomba tokony atao mba ahafahana mahita vokatra tsara. Tahaka ny mpiovanandiany voalohany dia malalaka ny fisafidianana ny lohahevitra ho tantaraina ary samy manana ny fomba fanatanterahany azy ny mpifaninana mba hahazoana ny larana voalohany amin'ilay fifaninanana. Teto niditra an-tsehatra ny ekipan'ny Raza Charles sy Retana. Eny amin'ny ady amin'ny kolikoly hatramin'izao ary masika amin'ny resaka sokatra izany. Le problème moa zany misy ny intervention afan'olona ohatra ny eritreretin'ilay mpanao politika fa olo-peheziny zahay zany. Nisafidy zahay n'ilay resaka trafikina tortue satria ny tenako mahafaly mahatsapa hoe misy olana zany amin'ny faritsy iavianay ao zany indrindra io resaka trafikina tortue dia nisafidy amin'izay zahay zany zaho sy Raza satria fandresen-datsy ny asa agnatina groupe ndao hanao le tortue satria io ny anisan'ny sujet hoe tena mila interpellation ary mila dénoncena zany satria maro miendrika kolikoly agnatiny ao na agnatin'le transport zay na agnatin'le famoahan'le enta iboaka ny Madagasikara dia misy trangana kolikoly maro agnatiny ao. Ny article faharoa dia mikasika ny alarovana ao Lakato commune izy io ao amin'ny district Moramanga. Atao le izy tafavoaka le izy any amin'ny faritra rovana tsy tokony misy fitrandrana kanefa voatrandraka le ala dia tafavoaka ihany koa nefa le hazo ao dia taratra amin'ilay resaka kolikoly. Satria miala amin'ilay mahazatra ilay mitatitra vaovao fosiny sy zava-misy fosiny fa ity mirosoko koa amina fanadihadiana tsy hoe anenjehana olona manokana na anendrika endrehana olona fotsiny fa fanadihadiana anehoana ny zava-misy ahafahana misoroka sy manaitra indrindrindra amin'izay hoe ady amin'ny kolikoly zany voahevitra tamin'ny tendany torotya izay tsisy dia tsy mpiresaka an'io kanefa tsisy manana porofo hoe nahita mivantana misy kolikoly. Satria arakaraka izay vokatra ao zany azon'ireo mpanao gazety mpanao fanotoran'ireo ireo zany rehefa azonay dia ireo indray zany no hoentinay manamafy na manampy ny famotorana izay efa nataonay mahakasika n'ilay raha voalazy ireny ary raha toa ka mbola tsy nanokana famotorana moa zay dia ireny indray zany no mety hiainganay amin'ny fanokafana famotorana ary dia mety ho avadikay ho taratasy fanaovana famotorana ireny na hoe procès verbal d'enquête mba ahafahana mandray mitondra azy ireny eny amin'ny fitsarana ka mba hisy tohiny ireny fandikan-dalàna izay hitan'ireny mpanao gazety mpanao famotorana ireny. Mahatsapa ny mazava-dehibe ity fiofanana ity ireo nanatrika fiofanana teto ary samy manana ny fomba fahitany azy. Betsaka ny journalisme nataoko fa niavaka kokoa tamin'iny satria efa miditra mipitsopitsony amin'ny fanaraha-maso ny zavatra miafina, zavatra tsy hita nefa misy le zavatra be da be ny olona mahafantatra hoe misy le kolikoly fa tsy samy teny na mody sarigege moa ny fiteninay any Atsimoany. Tsara zany le formation satria zany miezaka miverina manakaiky amin'ny olo-pirenena rehetra zany ny journaliste sy ny mpitondra eto Madagasikara zany fa indrindra zany hoe ny fifampitokisana amin'ny olo-pirenena sy ny mpitondra sy ny journaliste zany no tena hita tao anatin'izany. Zaho efa 20 taona nanao asa fanaovana gazety voasangana tamin'ity nahazo an'izay fiofanana izay dia nanampy ana be dehibe amin'ny fomba famoahana ny karazana hoe vaovao tena marina le fitrandrahana anazy any amin'ny tompona andraikitra tsirairay zany hoe misy zavatra trandrahana hoe raha ity no mivoaka dia tsy monsieur contenté amin'iny fa mitrandraka lalindalina kokoa hatrany zany ahafahana manome ny zo fototra ny olona izay amin'ny fahalana vaovao.
lasa maro zany ny raha hitanay sitrapanay agnatiny ao satria eo na le fagnajan'le déontologie eo na le fagnajan'le information satria saripady ny information mety hagnova zavatra ny information ka laha diso ny information omenay mpanao gazety dia mety ho diso koa zany ny fanapahan-kevitsy raisy eo zany. Teo am-pamaranana dia nisy ny fanolorana mari-pahaizana ny 15 volana 17 ny ekipa nanadiady loha hevitra mikasika fampitsiana omby alatra no nahazo ny larana voaloha ary ny ekipa ny Raza Charles Retana kosa izay mikasika ny famidranana sokatra no nahazo ny larana faharoa. Lay fiofanana namena mpanao gazety dia tena ilaina tokoa satria manampy azy miasa ao anatin'ny tena fomba matianina kokoa hatrany. Averiko matetika hoe miasa fanaovana gazety tsy afaka miambo mahay an'io tanteraka fa fianarana isan'andro isan'andro ary tombolo an'ireko mpanao gazety na ny andihany voalohany tamin'ny trandraka voalohany trandraka larana voalohany na ny trandraka larana faharoa ity manatombolo manokana foana mpanao gazety satria miala amin'ilay mahazatra ilay mitatitra vaovao fotsiny sy zava-misy fotsiny. Raha tsy ahivina ny trandraka moa dia biby tia karokaroka ny tena afantarana azy ka izay indrindra no nanomezana ity gazety io anarana io satria vokatry fikarohana sy fitsiriana lalina nataon'ireo mpanao gazety nanaraka fiofanana avokoa ireo lohahevitra hita tao. Miisa 440 ireo radio voatsonga tany Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy satria ireo ny faritra hita fa marevo amin'ny resaka fandriampahalemana. Etsika izay mariana moa fa niarahan'ny PNUD sy UNESCO ny tontosaina. Nahitana ny Radio Kaleta ao amin'ny commune Andrenivohitra Amboasary Atsimo, Radio Ravenard ao amin'ny commune Andrenivohitra Amboasary Atsimo, Feonandriry ao amin'ny commune Andrenivohitra Betroka, Radio Josva ao amin'ny tanàna Fort Dauphin, Radio Nationale Malagasy ao amin'ny commune Andrenivohitra Bekily, Radio Le Buffet ao Sakara, Radio Ragnalay ao Sakara, Radio Five avy ao Morombe, Radio Nationale ao Beza, Radio Universitaire ao Toliara, RNM Ambovombe ao amin'ny commune Ambovombe, Radio Cactus, Feony Manambovo RNM Tsiombe, ary ny RNM Belo ao amin'ny commune Belo. Ka mpiasa 470 avy any anivon'ireo radio ireo no nahazo fanamafisam-pahaizana mikasika ny fitantanana sy marketing, ny asa fanaovan-gazety, ny fandriampahalemana sy ny tamberinandraikitra ary mikasika ny ara-teknika sy ny fikojakojana fitaovana ankoatra ny fampitaovana ara-tserasera. Ny tanjona moa dia ny mba ahafahan'ireo radio ireo manangana paikady amin'ny karana sy ampitana fandaharana kasika ny fandriampahalemana sy ny tamberinandraikitra ka hiveriny indray ny fifampitokisana eo anivon'ny vahoaka sy ny olom-boafidy. Tontosa araka izany ny fampiofanana natao ho an'ireo tompon'andraikitra ny anivon'ireo foiben'ny torohay sy ny foiben'ny fitondram-baovao, ho an'ireo mpanao gazety ary ho an'ireo mpiasa eny anivon'ny radio any Atsimo izay mifantoka hatrany amin'ny fahombiazan'ny miady amin'ny kolikoly, ny fanatsarana fifampitokisana sy ny fanajana ny tamberinandraikitra eo amin'ny vahoaka sy ny fanjakana ary koa mba hahatonga ny vahoaka tsy mora voafantrika ny fitapitaka ninon'inona endrika sehoany ka ahalala ny zony sy ny adidiny ary andray andraikitra amin'ny fiainam-pirenena.